Vahoaka ny Sambava mangetaeta ny iverena ny filomarika Ravalomanana eo amin'ny fitantanana any Madagasikara. Fanompoam-pivavahana ho an'ny firenena notarihan'ny FFKM tsy nisy tazana ny mpitondra. Tantsaha malagasy zara raha mavelo tena sisany akamarony. Sabotsy fa 17 ny volana septambra taona 2024 manolotra ny araba tompoko lahy sy tompoko vavy ho antsika rehetra izay manaraka ny fahitalavitry ny MBS amin'ity ariva ity tonga soindrainao ato anatin'ny fampalalam-baovao koa dia manasanao ampanajana sy ampitiavana ny tenako anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Araka naraintsika atao anatin'ny lohatenim-baovao teo dia nigadona atao amin'ny seranam-piaramanidina tany Sambava io tolakandro ny filompanorina ny Antokotiky Madagasikara Marc Ravalomanana sy ireo délégation niaraka taminy. Olona maro izay nahitana ireo mpikambana avy ao anatin'ny Antokotiky Madagasikara any an-toerana no nitsena azy nandritra izany. Tsy nangatakandro fa avy dia nitsidika ny tsena tany Manainga Zibo Ambodisatrana sy atany fotsy avy hatrany ity filompanorina ny Antokotiky Madagasikara ity niaraka tamin'ireo mpiarady amin'ny taorin'izay. Mialy raronombana teo amin'ny sariny Njaka Rakotomalala narindra ny Toky Ramarola. Tao anatin'ny fifaliana sy horakoraka taona teraka no nandresan'ireo mpikambana avy amin'ny Antokotiky Madagasikara sy ireo mponina ny Sambava ny filomarika Ravalomanana sy ireo délégation natarihany androany tolakandro. Vandavoniala tao amin'ny seranam-piaramanidina ny tenany dia nanao ny fidinana ifotony sy nitava tamin'ireo vahoaka tany an-toerana avy hatrany. Niteto ireo tsena tao Manainga Zibo Ambodisatrana sy atany fotsy izy ary ny ny fitagnana andreo mponina izay mahatsiaro miaina anaty fahasahiranana tanteraka. Ny vahoaka ny Sambava izay nangataka sy mangetaeta ny iverenany eo amin'ny fitantanana ny Madagasikara sy amany olana izy ireo.
Baru bazar nas. Sirotis. Ona zgoda. Bato paviun. Bato paviun ni. Ah, pantalo temno. Soto mau. Malairo demanda. Ya. Cendem ni salah mai. One chikis one. One. Soto dada. Saya. Saya. Cuma tur dada. Samsti ya. Ni tena yuzmar ni. Sorda demanda sorda panawe. Yen wat ngeron cheri. Utamben fiana na yeto. Nyamaf, nyamut, kemas macam. Guys, always is on. Ya. Kalau soal mal natuka vanore dada. Tu macam narewa. Ya. Cheri lu. Contaren cita țara mea ona la pina na roti. Cira șaja na roti sabam. Tu na de mat zane. Sala kada no letel lu te ngunnam nefti kale ma ko isor na naw. Azan ya nure. Ha? Tsy nitaja-potsiny hifananome toky ireo mponina sambava ny filomanosika Ravalomanana fa hitondra vahaolana ho amin'izao fahantrana lalina izay mianjady amin'izy ireo izao. Antondran-toerana anaovany ary mbola anaovany fidinana ifotony any amin'ireo faritra rehetra manerana ny nosy. Mahita sy maheno ny fahasahirananareo ah. Dia venda ho any sambava any amin'ny sava. Mbola ho any an-tala dia ndeva makany azapa tsy hainao fotoana amin'ny Vohemar. Satria tena tsy rary nareo manana valiana ndeva mijaly be ohatr'izao. Tsy rary. Io zany tsy maintsy jerevina dia tena problema nareto. Satria mahantra, mangena. Ny olona mahira mahantra, tena mahantra be. Manana be. Zay ny lozy. Tsy azo atao zany manisy elaela be. Manana sy mahantra. Dia zay mahatonga hoe andaty jery. Zay tena fana. Taorian'ny fidinana ifotony tao amin'ny tsenany Manangazipo sy Antany Fotsy dia nanatanteraka fivoriana niaraka tamin'ireo mpikambana sy mpikatroka tima tany sambava ny filomanosika Ravalomanana. Fivoriana izay miopana hatrany amin'ny fanatsarana ny fomba fiasa ahafahana mitondra fampandrosoana ho an'ny firenena. Nanambara moa ny filomanosika Ravalomanana fa mila fasahiana ny sy ny fifidianana mangarahara eto amin'ny firenena. Nangataka ny fiarah-miasa amin'ny vahoaka malagasy ny tenany ahatanterahana izany indrindra fa eo amin'ny fanaraha-maso ny amin'ny fifidianana tsy sy ny osika. Nambara nyity filompanorina ny antokotiko Madagasikara ity ihany koa fa ilaina ny fifampiresahana eo amin'ireo samy antoko rehetra eto amin'ny firenena ahafahana mamany olona ny vahoaka malagasy sy Madagasikara. Ankoatr'izay dia nidera ny fomba fandraisan'ireo mponina sambava azy ny filomanosika Ravalomanana. Fanazavana. Ny zavatra hitako voalohany indrindra tavy avy tonga dia ny fifalian'ny vahoaka malagasy indrindra maneto sambava faly izy. Satria mahafaly azy dia manana fanantenana betsaka izy eo anatiny fa hoe hisy fivalana. Fanantenana ny hoavany.
mahazo antoka izy ankehitriny mazava tsy maintsy arahantsika fotsiny amin'ny fotoana zao dia hoe atraiza ny fahasahin'ny sasany tena hitondra reo fifidianana mangarahara eo hiala amin'ilay osoka sy ny fanodikodolana manantena aho fa ny vahoaka malagasy rehetra hatrany amin'ny fokotany commune hatrany amin'ny district ary hatrany amin'ny revoapartany any dia anara-maso akaiky ilaina dia ilaina fanara-maso fa ny fifidianana tsy maintsy roso fa anjarany ato kosa manentana fa ny zavatra tena lozany tena loza dia zao laza izy hoe atao le refonte amin'le refonte anefana tsy maintsy misy ny fanahitana anara-politika ohatra zao ataontsika zao za zao dia tena mankasitraka mihitsy ny ny fihetsika ny tompona ndraiky teto Sambava fa dia tena namela malalaka zay koa zay mikorotany tena navelany mihitsy zay ary manara-maso lavidavitra izy mijery hitako daholo reny fa teto ihany hatramin'izay ny tena nahitako an'izany fihetsika zany kinona manakana sasany tsy anao zany fa ny sasany le mila fisesehoana sy natahotra koa marina fa tsy androany zao tena afaka nateteny etseny zay afaka mivory teto zay eny io moa tsy lozan'izay amarara sonjoray roasa ka manantena aho fa raha ohatra ka tena malalaka tsara no faneho-kevitra fanentana anara-politika zay ny ilanany atoko politika maneho ny heviny izy milaza zay fantany fa hoe zao nanatsarana ny firenena na ara-toekarena na ara-sosialy na ara-politika ka raha ohatra zany vitatsika zay fresa zay mila miresaka aloha raha tsy miresaka tsy mety io sasany mbola mieritreritra tsy ilainy miresaka fa maniny areo matahotra miresaka nga misy miteny amin'ny teny hafa eto teny malagasy daholo ny resantsika rehefa mihoana ka tsisy atao raha zava dia manano nareo fahasahina ary fahasahina zany miaraka amin'ny finoana zany fa tsisy aninona nareo ao fa ohatra zao androany iarahantsika rahalala tsara le hoe fitondranam-bavaka nataon'ny FFKM atao amin'ny Saint Michel atao Antananarivo tena isaonana azy manokana ndray satria mitondram-bavaka izy fa mivavaka afaka manova zavatra petsaka mihitsy ary mivavaka afaka mitondra antsika amin'ny fahendrena amin'ny fatahoran'Andriamanitra ka mino aho olona matahotra an'Andriamanitra daholo sika rehetra tanteraka soamatsara ny fanehoana ny hevitra sy ny fahalalan'ny olona eto Madagasikara zay aloha fa tena sahirana ny olona tena sahirana tany an-tsena ay avy eny an-tsena ndray dia mbola nahita ny olona teny an-dalana mahampalelo misy izy tena nikorosofahana potika tanteraka fidira mbola ndrareo io resaka lavanilina io nefa le filiera lavanilina tsisy mandeha amin'ny gelone dia mbola mieritreritra zay miara-midingy miara-mamakafaka dia hitanao ihany ny ambony fa dia misaodra betsaka avoaka ny Sambava fa tena nafinaritra fandraisana tena nafinaritra. Atotosa androany kosa ny fanompoam-pivavahana iraisam-pinoana ho an'ny firenena nanotareny FFKM tsy tonga namaly izany fanasana izany nefa ny mpitondra fanjakana eny fa na dia solotenan'izy ireo aza tsy nisy tonga akory. Tarihan'ireo mpanohitra kosa no tazana tonga maro nandritra n'ity fanompoam-pivavahana ho an'ny firenena ity izay nitotosaina tetsy amin'ny ekara Masindamisely tetsy Amparibe fanetatsiana avetrany ary eo amin'ny sary sindatsara ny toky Ramarola. Tsy nisy tazana eny fa na dia solotena aza ireo mpitondra fanjakana tsy nisy namaly ny fanasan'ny FFKM izy ireo tamin'ny fotoam-pivavahana natokana hitondranam-bavaka ny firenena tetsy amin'ny ekara Masindamisely Amparibe. Na izany aza tsy nasakany ny fotoam-pivavahana izany fitodian-damosiny ny mpitondra amin'ireo ray aman-dreny eto amin'ny firenena izany. Inona tokoa moa tsy ho vita rehefa mifankatia, rehefa manjaka ny fitiavana, zay ny fahamarinana raha mifankatia isika dia ho paradisa tany no fiainantsika. Inganeny malagasy rehetra, ingany isika rehetra atao anatin'ity FFKM ity mba hiombona tokoa hanana fifankatiavana. Ingany malagasy rehetra mba tsisy antokotokony intsony ka hifanaratsy hifanenjika fa mba ho fifankatiavany, fiombonany, firaisan-kiny, fihavanana. Izany no anjaka
etemtinositsika ity satria izany tarigetratsika hiadana sy ho finaritra sambatra tokoa izahay irapirenentsika izany. Ireo mpanohatra no hita betsaka namaly ny fanasany FFKM, anisan'izany ny Antokotim sy ny Vondrona Panorama. Izy ireo izay resy lahatra fa tena ilaina ny mitondra ambavaka ny firenena amin'izao fotoan-tsatro lalovan'ny malagasy izao. Noho ny fahatsapana da tena mila izany vavaka izany ny firenentsika. Tany amin'ny fanambarana fisin'ny fitaovana moa voalazany hoe mivavaka ho an'ny asa sy ny andraikitra mety ho raisin'ny FFKM manoloana ny raram-pirenena atoato izay tohananay ary mafisinay tena ilaina tokoa amin'izao fotoana izao. Izay no mahatonga anay tonga teto androany. Tsapanay fahavonona avy amin'ny fiangonan'ireo fiangonana ireo sy ny fahatsapana fa misy ny tsy ampy, misy ny tokony angatahana fitahiana manokana amin'ny raram-pirenena. Tsara moa ny mampatsiahy fa tsy vao zao no nitody damosina ireo ray aman-dreny ara-piangonana ny fanjakana tarihany Andry Rajoelina. Fa nivoaka tamin'ny fangina kosa mahakasika ny fanendrena lehibe pokotany ao anatin'ny boriboritany faharoa androany ny solombavam-bahoaka lany tamin'ny anaran'ny Antokotim Stanislas Randrianarsoa. Avy alao ny vahoaka isafidy ny olona tiany hitondra ny fokotany hoy ny nambarany tamin'ny Germain Menjanary sy Tahirnena. Fokotany maro no mikorontana vokatry ny fanendrena lehibe pokotany ataon'ireo solombavam-bahoaka manohana fitondrana eto Andrenivohitra. Isan'izany ao amin'ny fokotany Volisarika, boriboritany faharoa izay tsy mety milamina hatramin'izao. Ny fanadiadiana izay natao no nahafantarana fa ny solombavam-bahoaka Lanto Rakotomanga no miditra antsehatra amin'ny fisisiany ametraka io lehibe pokotany io kanefa tsy mety amin'ny vahoaka hoy ny fanazavan'ireo mponina. Tazana hoy ny solombavam-bahoaka Stanislas Randrianarsoa na i Rastany fa fiomanana amin'ny fifidianana no ao ambadika izao zava-mitranga izao. Tokony araina ny lalàna mifanaraka amin'ny fifidianana ireo lehibe pokotany hoy ny nambarany. Raha ny lalàna tokony izy dia ao anatin'ny artikla 2 tsy maintsy fidina président fokotany. Nefa moa izy zareo tsy mety fa je mety aminy amin'ny fifidianana izay mety aminy na olona tsy voasedra na olona tsy tian'olona fa je mety aminy apetraka ao. Dia zao mahatonga zokoretona zao tokony olona fidina, olona mambahoaka satria ny zavatra fandrosoana rehetra ngely ny zavatra sy bazety amin'ny fokotany. Dia aleo mba olona tena amin'ny fokotany fa tsy olona tontonoana izay mampetipety azy ireo dia tsy maintsy misy foana ny disadisa minoanareo ka izay ny zavatra angatahaka fotany. Rehefa mba halanao nanao ny lalàna io mba hatateroranga mba hataovy le izy fa tsy akaiky fidianana dia izay mety hoentina ny kolokolo nanaovana zavatra maloto ve sa zavatra hafa fa aleo fotsiny mba olona tena sitrapon'ny fokon'olona tena sitrapon'ny vahoaka no olona hipetraka eo fa raha mbola teriterena ohatr'izao ahita raharanareo. Miteraka korontana no sady mampikatso ny asa fampandrosoana eny fotony. Ny fanendrena lehibe pokotany izay tsy akasitrahana vahoaka izay tsy fatam-piaviana tahaka ireny ho iatrany ity solombavam-bahoaka ity. Tsy ilamina mihitsy ny eny fotony raha toka olona tsy tiam-bahoaka no hitendritendrena tahaka ireny. Satria président fokotany mahalala ny olona hoe tia mipetraka ao, tia misy construction izy, tia misy olona tsy miasa nefa mahazo zavatra fotsiny ao amin'ny baziny. Dia raha olona nianatra, olona mahalala tsara, olona tetiteny amin'ny vahoaka, mampahoaka, mantely tsy izany rehetrarehetra izany. Fa raha olona tsy mahalala izay anona moa dia olona avy any Ambohipo mety ataony eto anareo dia tsy mahalala an'izay bisibany akory dia tsy maintsy misy ny problème tompoko. Ka izay no ataoko miangavy mba hikorontana tao azy hidirantsika, aza hidirana ny rehetrarehetra fa ny lalàna fotsiny nareo aleo fidian'ny président fokotany fa aza tenitendrena fahatany izay tianareo. Isan'ny lalàna izay efa nolaniana hoy ity solombavam-bahoaka ity ny fifidianana lehibe pokotany ka tokony hoaraina ny lalàna. Tsy handroso mihitsy ny firenena raha toka ny mpanao lalàna sy ny mpampiatra lalàna indray no mandika izany. Zo ny vahoaka ny mitaky hifidy izany satria izy ireo no mahita sy mahafantatra ny olona izay everiny fa avitany asa ara-dalàna eny anivony ireny fokotany ireny. Fanamoaka fanambarana kosa androany ny sendika sy ny solotenan'ireo mpiasa-panjakana misotro ronono. Fanamafisana ny antso efa nataony ny amin'ny tokony andoavan'ny fanjakana malagasy ny vola sisa tsy azo makasika ny tamby-pandehanana misotro ronono. Ny antsiprian izay avetrany eo amin'ny sary Sindra Tsariny Toky Ramarola.
Taoriny ny fivoriana nataon'ny sindika sy ny solitena ampiasa-panjakana efa misotro ronono dia nanamafy izy ireo fa mitohy hatrany ny fanangonana ny atota taratasy rehetra entina mitaky ny andoavan'ny mpitondra ny vola sisa tsy azo mahakasika ny tambim-pandehanana misotro ronono na ny indemnité d'installation à la retraite araka ny voafaritra lalàna 3 tsipika 8 tamin'ny 3 septambra 3 mila mitambatra ny mpiasa-pirenena zay tsy ny fanjakana mandony karamanay fa ny firenena mandony karamanay noho izany a mitaky ara-dalàna araka ny lalàna dia zao omeo mba tsy hanenena na ny teny mahitsy tsara ny syndicat ny F3e raha mamonjy Florentin omeo amikitsipo mba tsy isiny resaka politika any ambadibadika any mba tsy hanenena nareo mpitondra mahitsy tsara ny resaka tapitra ny ray volana amin'ny assemblée générale teny akatso efa mihoatra zao noho izany a oka tsy arirarira fa zonay io mba tsy isiny ny zavatra ifandonatsika dia mahitsy ny resakay fa eto zay dia milaza amarananay azy manasa ny aperinasa rehetrarehetra ny retraité a fa na ny grille indiciaire na ny valeur na point d'indice ny any ofatrano na ny volanjaza mampime aiza nisy ofatrano 14 000 ariary aiza misy ny volanjaza 157 ariary tsy anaiky an'izany zay noho izany a aloavy a le vola misotro ronono a dia jereo tsara ny volanjaza sy ny ofatrano a fa hanenenanareo mpitondra amin'izao fotoana io raha sanatria misy zavatra kely mivadika so sanatria zay lazany andray fa hoe mpanakirotana na mpanonga-panjakana fa io tsy maintsy ho tohizany araka ny tenin'ny tompo teo a sy ny tenin'ny namana rehetrarehetra teo a fa rehefa tsy azo io misy fotoana mialatsiny aminareo zay a nanamafy moa ireto sindika sy ny solitena ampiasa ireto fa tsy hijanona ny fitakiana ary iamafy kokoa raha tsy voarain'izy ireo ny valin'ny fitakiny. Famiroborobo kosa ny fikarohana ataon'ireo tatsaha etsy anosy vola boriboritany fahenina fianakaviana kely iray no nanandrana anamboly orge sy varimbazaha teny Tanimbary ary hita fa tena mahomby izany fantatra fa tsy ampy fanohanana nefa ireo tatsaha ireo ka dia niantsy ny antsiprian zay mbola eo amin'ny sary sindratsara ny toky Ramarola. Miroborobo ny fambolena orge sy ny varimbazaha etsy amin'ny fokotany anosy vola izay tafiditra ao anatin'ny boriboritany fahenina. Andrana fotsiny ihany aloha no nataon'ireo mponina ahafahana mivoatra amin'ny fiainana satria ny fanjakana tsy hita antenanay intsony ary hita fa tena nahomby ity fambolena tsy mahazatra ny mponina ity. Ny lalam-barotra mbola tsisy fa nanao fotsiny aloha hoe ety marina sa tsy ety azonao fa raha ny tanjona zany aloha hatreto dia hoe ny ahafahan'le olona mamokatra ka ny angatanay aminareo mba atoandro zay apio zay fa nizy nareo a manampahaizana nizy nareo a manana trabe nizy nareo manana tôbila be foto sakafo ihany minambary misakafo ka noho izany toany zay mangataka fanampiana aminareo zay a resaka fitaovana io fitaovana io a tracteur ihany no angatanay tsy mangataka zavatra bengabe kibota io kibota io lahara-pahamehana aminay io ka inareo manentana anay hoe mamokara aseho aminay amin'izay ara ny fanohananareo anay apotray ahafahanay mamokatra fa vonona zay to. Nanolotra fanampiana ho an'ireo tatsaha ireo ny solombavam-bahoaka TIM izay voafidy tetsy amin'ny boriboritany fahenina ary akoa nijery fotony ity fambolena hafakely ity no sady nitondra sosikevitra ihany koa. Koa dia manentana ny mpitondra rehetra ny tompona ndraikitra rehetra zany mba hanome ny fampitaovana rehetra mba ahafahan'ireto vahoaka rehetra zany miasa zany mamokatra ao anatin'izay zay zany natonga avaketo sady manentana aho no manampy aho na arakevitra eo na ara-pitaovana zay vita eo mba miara-misalaha amin'ny vahoaka ary manao antso avo ny olona rehetra tsy hakanavaka na izy na iza zany mba nampy ny tatsaha rehetra ary tsy ny tatsaha eto mba manaronay fa ny tatsaha rehetra eran'ny Madagasikara fa rehefa ny tatsaha no ampiana mena asiny mena fitaovana dia tafavoaka. Nijery fotony ny olan'ny mpanetsy atao amin'ny distrika ny Adidiny ihany koa sy ireo fiompiana trondro ihany koa moa ny député Totso Andriamampandry Androany
Ratsaivina dia tamin'ny fotoam-pitondran'ny filoha Marc Ravalomanana no nampirantiana voalohany ny varim-bazaha tetsy amin'ny vitrine de Madagasikara tetsy Avoloha ary izao indray vao nisy malagasy samy rotsaka amin'ny fambolena ity varim-bazaha ity izay azo atao foto-tsakafo tsara. Fa mampitaraina ny akamaroan'ny tantsaha ny fiakaran'ny vidin'ny zezika ampiasaina amin'ny fambolena amin'izao fotoana izao. Apetsaka amin'ireo tantsahana izany no voatery manena ny tany ovolena vokatry ny tsy fampiny ny ento-manana. Raha man'ireo tantsaha ao anatin'ny commune Atambolo district Anarivonimamy izao dia betsaka no miditra fantiantoka raha ny fanazavana sy ny angom-baovao nataon'ny Germain Menjanary sy Tahirinena. Nanambola kokoa noho ny mpiasa-panjakana izay tamin'ny fitondran'ny filoha Marc Ravalomanana. Io no nambaran'ireo tantsaha izay tafarisaka taminay tao amin'ny commune Antambolo distrikany Arivonimamy. Fambolena sy fiompiana mantsy no fiveloman'ireo mponina ao an-toerana. Saingy zara raha mahavelo tena ny akamaroan'izy ireo ankehitriny vokatry ny fatiantoka. Miakatra ny vidin'ny zezika, olana ny rano manondraka ny tany ovolena. Ankoatra ny odi-biby izay sarotra ny ahitana vola hividianana izany, hoy ny fanazavana. Vokany miaratsy ny vokatra miakatra. Resaka voatabia zany ny tena manavanana ny olona raha eto commune Antambolo. Manao fivelomana manokana ny olona amin'ny resaka voatabia satria ireny zany ny tena vokatra mba ahazahoan'ny olona vadika vola oainga raha ameloman'ny vady aman-janaka sy ameloman'ny tena. Mikesika ny varotana azy dia arakaraky ny tsena indraindray miakatra ny tsena. Zao tsy jonga mba manodidina ny 3 alina sa ohatrinona sisa zany ny vidiny iray kesika dia matiantoka le tantsaha satria ny vidina fanafody tena lafo dia lafo, ny zezika koa lafo dia lafo. Dia izay mba angatanay mba hisy tokony mba hisy tsenana zezika sy fanafody ety zany mba azo ioranana mba ahafahan'le tantsaha mamokatra mba hamelomany tena ara-dalàna. Fanantenana ho an'ireo tantsaha ny hetsika fanampiana ho fanaovana tohadrano izay natomboka ny alarobia lasa teo ho hiatrany ity lefitry ny ben'ny tanàna ao amin'ny commune Antambolo ity. Ankoatra ny vidin'ny zezika sy ny fanafody io mantsy dia olana goavana ny fotodrafitrasa izay manondraka ny tanimbary. Ny resaka vidina zezika sy ny masomboly dia ny tondra-drano zany ny loza voajanahary mamely ety matetika. Dia izay no antony sisakany ety ary tsy fahampian'ny tohadrano toy izao efa entin'ny député zao zany ny zava-dehibe ety aminay satria ny tohadrano ety tsy ampy. Ny zezika sy ny masomboly koa raha mahafantatra ny fahasairana mponina ny zezika miakatra. Ny masomboly koa tsy dia misy mpivarotra ety. Ny alavirana raha teo lavitra ny tsena misy satria mena varatra isan-kanan'ny rano ao Bevomanga, mena tsy Mertsetosika lavidavitra dia metsinahana raha teo moa tena fiantsinanan'ny olona aty voasakan'ny rano nandromba. 10 taona izay tsy mitsahatra miemotra ny asa fambolena ataon'ireo mponina ao an-toerana. Eo ny fahakiviana amin'ny aratsin'ny vokatra miakatra izay miteraka fahatiantoka, fa eo ihany koa ny olana rabola ahafahana miasa sy mividy zezika ka ahina tsy fahavitany raha toka atao betsaka fa maritra mialohan'ny fotoana. Tontolon'ny fampianarana dia mitaraina amin'ny fomba fitantanana tsy mahomby ao amin'ny université ny mpampianatra mpiarika Aodieko amin'izao fotoana izao. Nilaza ny aiainy izy ary nanamafy fa tsy misy mijery ny fampianarana any an-toerana araka ny fanadihadiana sy ny angom-baovao nataony Ravirazafymahenina sy Tahirinena. Masotsindry avy amin'ny tompona ndraiky mpanjakana ireo mpampianatra eny anivon'ny université amin'izao ny tsy maintsy amin'ny tany ny taom-pianarana taona raiky amin'ny 20 sy 20 ny volana novambra ho avy izao. Ny alan-draikitra moa ity mpampianatra mpikarika ity manoloana izany ka nanamafy fa tsy azo atao tefy maika ny fampianarana. Mahakasika ny fitokoana mpampianatra indray dia ny fampanantenana pokaty ataon'ny mpitondra milaza ny andony tamin'ny karaman'izy ireo no antony. Nanomboka ny taona 12 sy 20 no makaty anefa tsy mbola nandray izany ny mpampianatra mpikarika sy mpikarika ho mpampianatra. Efa hatramin'ny 2018-2019 zao mbola tsy voaloha, 2019-2020, 2020-2021 zany hoe misy foana zany ny promotion mivoaka dia manao mémoire sy ny rehetrarehetra reny dia tsy voaloha le complémentaire. Dia rehefa mba manontany moa izay mpampianatra fa maninona moa ny antony tsy voaloha fa anala izy dia miala ilany fotsiny ny mpikarakara hoe efa any amin'ny présidence any le ta any amin'ny primature efa tsy hainay intsony zany marina amin'ilay izy ka dia izay no antony mahatonga an'ilay grève isahana satria eritreretinareo raha hatramin'ny 2018 makaty ianao tsy mahazo ny euro complémentaire anao ngamba mety efa tsy rariny ihany ilay izy.
dia zay no mahatonga an'io grevy isataona io zao raha vao vita ty any universitaire anankiray ty raparapaina fotsiny hoe tsy maintsy vitaina amin'ny mois de novembre dia raha vao vita zao io any universitaire io vola vita amin'ity indray zany zao dia tsy maintsy eritreretiny hoe afaka efa taona indray ve vao afaka 5 taona vao azo. Etsy andaniny tsy ampy ihany koa ny fotodrafitra asa natokana ho an'ny fampianarana. Fotodrafitra asa aloha ny année de go tsisy ny ao amin'ny école normale supérieure misy aloha dia tena tsisy ninona fa dia miaina amin'ny zava-misy ao indrindra fa ny mpianatra. Ny salle de classe mbola azo iainana kely eo ihany zay eo dia eo fa ny momba ny mpianatra moa dia efa tena ratsy dia ratsy sy efa tena potika zany fotodrafitra asa. Betsaka ireo mpandinika ny raharaham-pirenena no efa nilaza fa tsy ataony mpitondra laharam-pahamehana amin'ny fampianarana eto amintsika anka mitotonga an'izay tsy izy ny kalitao ny fampianarana. Afaraka ny atotanisa navoaka ny fikambanana iraisam-pirenena amiany zaza sy ny ankizy na ny UNICEF nandritra ny fampirantiana natao tany amin'ny foiben'ny firenena mikambana a New York dia 70 isanjaton'ny mpampianatra eto Madagasikara no tsy manana traikefa sy ny fari-pahaizana ho mampianatra. Avokany 7 isanjaton'ny zaza malagasy 7 ka hatramin'ny 14 taona mianatra ihany no manana fahaizana fototra eo amin'ny taranja matematika, 20 isanjato kosa eo amin'ny lafiny famakian-teny. Anisany antony mahatonga ny fari-pahaizan'ny mpianatra eto Madagasikara ambany araka izany ny voalazan'ny UNICEF hatrany ny zava-misy hoe ny ray aman-dreny sy ny fiarahamonina no manakarama ireo mpanabe manao antso fanairana noho izany ity fikambanana iraisam-pirenena ity. Lafim-bavaon'ny fanatanjahantena dia rahampitso no ho tanterahana etsy amin'ny kianja Mahamasina ny lalao famaranana izay tompon-daka ny Madagasikara eo amin'ny taranja volleyball division voalohany ho an'ny sokajy lehilahy sy vehivavy. Niatrika ny manasadarana kosa androany ny ekipa vehivavy Analamanga sy ny ekipa ny vehivavy avy any Toamasina. Germain Menjanary, Tahirinena. Ny ekipa vehivavy Première Division Analamanga sy Antsinanana no nifanandrina ho an'ny fiakarana amin'ny lalao famaranana rampitso iady izay ho tompon-daka ny Madagasikara eo amin'ny taranja volleyball izay tanterahina etsy amin'ny kianja filalaovana Mahamasina. Manana ny hoaviny mamiratra raha eo amin'ny fifanitsanana azo lazaina ongeza ny ekipa malagasy saingy olana tsy fampinitosika ara-bola sy ara-pitaovana fa zary miady very amin'izany ny federasiona. Manahirana no teny azy fa zany hoe raha vao tsy manana fanomanana ara-bola ianao fanohanana ara-bola dia tsy afa-mihetsika mihitsy izay zavatra rehetra atao mila budget daholo. Dia izay ny mba angatanay amin'ny ministera piay sy ny malala-tanana ny orinasa hoe mba hanampy ny sport, hanampy ny volleyball. Nanamafy ny federasiona fa efa miomana amin'ny lalao goavana izay hoatrena ihany koa izy ireo toy ny lalao ninosy sy ny lalao izay ho tanterahina any Maurice na dia eo aza ny olana ara-bola izay atrehany. Tsy mbola tazana hatreto ny ministera saingy tsy azo iandrasana izany ny fiomanana amin'ny hoaviny ity taranja ity. Marina hoe nisy an'ilay Covid-19 teo iny ohatrany hoe nanapaka ny rythme-ny ankizy fa efa manomboka miverina zao ny avy teknika zany. Izay koa moa zany satria isy an'ilay lalao nosy ho atao eto amintsika amin'ny 2023 dia efa miditra anatin'ny fikarakarana fanomanana daholo zany zao championnat zao. Mariana fa ny fiadina tompon-dakan'ny Océan Indien na ny CCC 67 zany atao any Maurice zany dia mino izay fa handray anjara ny ekipa malagasy. Ny vinavina dia hanomboka amin'ny octobre zany ny regroupement libre zany hoe samody any an-tranony aloha ny ankizy fa ny fanazara-tena mandeha isan-kerinandro atao indroa na intelo isan-kerinandro eo angamba arak'izay tratra. Tsara trano moa ny manamarika fa raha ho an'ireo ekipa ny lalao androany dia nanantombo ara-teknika kokoa ireo ekipa avy any Antsinanana raha mitaha tamin'ireo ekipa vehivavy Analamanga. Ny ekipa ny Stefoto avy ao Toamasina izay efa tompon-daka ny Madagasikara raha teo tamin'ny taona 2024 ary efa 17 sesy tompaka ny mahatompon-daka ny Madagasikara azy teo amin'ny sokajy vehivavy. Andrasana ny vokatry ny lalao famaranana izay ho tanterahina rampitso.
Tsika ny vaovao dia tsy fankahitana ny filaram-be an'ireo olona te anatona ny vatapaty sy te anome voninahitra farany ny mpanjaka vavy Elisabeth faharoa. Nitatra kilometatra maromaro ny filarana androany sabotsy ka dia voatery nandray fanapahan-kevitra manoloana ny zavamisy ny gouvernemanta britanika. Miala irarombana sy toky Ramarla. Raha olona nalony no efa nandalo teo amin'ny vatapaty, nilahatra nandritra ny ora maro tao anatin'ny atsika mba hanome voninahitra ny mpanjaka vavy Elisabeth faharoa, nihitatra kilometatra maromaro ny filaharana androany sabotsy. Raha ny tombana nataon'ireo manam-pahefana ny toerana dia haritra 420 ireo farafahakeliny ny fotoana tokony hahatongavana eo amin'ny toerana misy ny vatapaty n'ity mpanjaka vavy ity any Londres. Manoloana ny zavamisy dia nangataka tamin'ireo olona marobe mba tsy hetsika natevin-dahana ny filarana miazo ny vatapaty ny mpanjaka vavy Elisabeth faharoa androany ny gouvernemanta britanika. Ny ministeran'ny kolontsaina ny toerana raha teo efa nanambara fa ato ny fidirana amin'ny filaharana raha toa ka be loatra ny fangatahana. Araka ny loharanom-baovao hatrany dia olona 537 no narary sy torana tao anatin'ny filaharam-be tao anatin'ny roa andro. Lehilahy iray kosa no nosamborina omaly hariva rehefa niala ny laharana ary nanantona avy hatrany ny vatapaty. Omaly hariva moa no namonjy ireo mpiray-tam-po amin'ny 3 nanao fiambenana mangina teo anoloan'ny vatapaty ny mpanjaka Charles fahatelo ary nanao fanamiana miaramila izy ireo tamin'izany. Raha tsy ahivina, amin'ny alatsinainy 7 ny volana septambra izao no anatanterahana ny fandevenana ny mpanjaka vavy Elisabeth faharoa izay nodimandry tany Balmoral ny 9 septambra lasa teo. Filosy lehibe na gouvernemanta manodidina ny zato manegana izao tontolo izao ka anisan'izany Etats-Unis, Frantsa, Australia, Japon, Jamaika ary Kanada no anatrika izany fandevenana izany. Eo ihany koa ireo vahiny manodidina ny Roarivo. Dia izay ankoa ry tompoko lahy sy tompoko vavy netiko manakatona ny fotoanan'ny fampirahalam-baovao tamin'ity androany ity esaoraka ianao. Nanaraka izany hatramin'ny farany fiataka ny mazatra dia ny fandarana aona marina sy ny fandarana global news avy hatrany no arahinao aorian'izao fotoanan'ny fampirahalam-baovao izao. Aorian'izay kosa ny horonan-tsary indray miseho mitondra lohateny Samaritan. Ny sampana fampirahalam-baovao dia mametraka ny veloma mandrapitafa ho manaraka indray tompoko lahy sy tompoko vavy. Veloma tompoko.